Satria raha ohatra ka hoe tsy zavatra angatahana izy dia hoe fifidianana mangarahara. Dia hitantsika eo miaraka raha ohatra hoe mangarahara ny fifidianana na tsy mangarahara ny fifidianana, hitantsika miaraka eo. Ary mangataka anareo anara-maso ny zavatra rehetrarehetra satria efa hitanareo tsara na dia hoe efa manomboka raha ny campagne sy ny pré-campagne dia misy ny kolokolo, misy ny zavatra rehetrarehetra tsy mety, tena zavatra mamoety gaga an'izao tontolo izao ny fombantsika. Mbola tsy misy inona koa dia efa hoe ino ny vola fidio zao zany zavatra rehetra zany efa tokony tsy hita zany, misy lalàna daholo zany zavatra rehetra zany. Na hoe ohatra hoe manao fanokanana ao anatin'ny lalàna ny fifidianana dia tsy azo atao ny fanokanana hoentina anaovana propagande, efa atao zany. Samy manao zay tiany daholo. Ka zay mahatonga anay hoe akaiky dia akaiky ny fifidianana fa matoa misy an'izao zavatra rehetrarehetra izao tsy ara-dalàna, manitsakitsaka ny lalàna, tsy mangarahara dia ora dia atsika ny mijery rehetra indrindra fa nareo mpanao gazety efa tianana fifidianana mangarahara nareo dia arao maso akaiky dia akaiky izy ary dénoncé daholo ninona zavatra hitanao fa hoe tsy mety. Ay mivina dia izao efa hitantsika efa nandrisy ny 25 taona misy manana renitsika malagasy ikenareo ve zany tsy mahintsika ianareo kanefa nisolotra ve nividikanantsika sa tsy nisolotra nandrisy ny 25 taona tsy misy zavatra tsy misy tena hoe nijaly tena misy fangirifirina ary nefa rany dia au lieu de hoe mba hoe nisotrotsika dia nihemotra dinidinina any fahatelo amin'ny farantsika izao dia nakaiza daholo raha repirenena nandritra 25 taona mba ambarao nakaiza izy ireo nentina nanatsarana fiam-bahoaka ve tsy nisy zany. Vao maika koa tsika nidigina nefa nisy ny arena, nisy ny zao tsy tamaso daholo ireo zavatra rehetra ireo dia inona dikan'izany satria natao ampimamba le izy satria nafelina le izy satria nobaina le izy zay ny tena marina amin'le izy satria nisy ny raha tsy tatana, misy dilapidation fandrobanana ny arem-pirenena zay mahatonga hoe tsy misy intsony mihitsy zay nahatonga antsika hoe nahantra fadiran'ovana. Taiza ianao nahita hatramin'ny raim-pianakaviana ary mamono tena fa tsy manana zavatra hoentina ho an'ny ameloman'ny vady aman-janany. Zay nefa rahantsika 25 taona nefa zao lazaina fa hoe ho arenina le izy, ina no areninao eo, tsy zavatra arenina eo hoe hisandratra le izy, hisandratra amin'iny efa mpotehinao le izy, potehinao ianao nanapotika azy dia hisandratra. Tsy zany fa ny tokony atao ny rafi-pitondrana rehetrarehetra tsy mandeha amin'ny laonina, lalàna tsy manitsakitsaka lalàna ka noho izany tokony atao dia hoe razena tena hoe foanana daholo ny zavatra rehetrarehetra eo dia atsangana vaovao ny Madagasikara vaovao zay no